Mana mafy zahay fa alohan'ny hidirana amin'izany ady hevitra heverina fa mety ho tsara na ratsy manoloana ny zavatra resahana dia tokony ho jerena aloha ny ao anatin'ny tokantrano ny faritra androy. Raha ny faritra androy manokana no resahana dia misy fikambanana efatra no mijoro. Ka zay fikambanana efatra zay a dia samy manana ny fomba fijeriny sy ny fomba filazany. Tsy nisy zay ary tsy natao. 2014 tsy nisy ny fandrafetana ny ostaty ny laza ny resaka fanarahana io, tsy nisy ny fanoloana birao ny fizafatao. 2016 aty aoriana zay vao voizina ny fifanarahana zay efa nodinganina tsy nitanterahina ary tsy natao tamin'ny 2014. Ka zay no lazainahy hoe tsy marikokotra zany a fa tokony hatao ampahendrena ny zavatra rehetra atao. Ka zahay dia manatsantsa sy manamafy eto fa ny firaisankina, ny fifankatiavana, ny firahalahina izay no antony ampisiana ny fikambanana, fa tsy natao hampirafesy hampifandrafiana ny samby iray faritra ny fikambanana, koa ny faritra androy ny zanak'androy zay mijoro tsy miseho aminareo androany a dia tsy mankasitraka velively ny fampifandrafesana ny zanak'androy amin'ireo faritra hafa zay mpiray fikambanana aminy ao anatin'ny fizafatao. Fa dia manao antsoavo fa tokony haroso ary hiroso tsy ampisalasalana ny fifidianana zay tanterahiny amin'ny lalahady zao. Raha ohatra misy ny tsy afa-po na tsy mankasitraka dia miangavy ianao tsy hanakorontana fa zonao ny tsy tonga tsy mandatsabaty, zonao ny tonga manao vato maty na vato fotsy, fa tsy sakanana kosa ny maro anisa zay hanao an'izay latsabato zay ampiseho ny heviny, satria tany demokratika ny eto amintsika zo ny fikambanana koa ny maneho an'izay mba ho môdely